Hianatra gamme blues majeur isika amin'ity vidéo ity. Azo ampiasaina amin'ny hira rehetrarehetra izy ity, dia manasa anao hanisy réaction sy hanisy j'aime ity vidéo ity ary anao partage. Ny gamme blues majeur dia ireo daholo ny noty ao anatiny. Ohatra manao penta ihany fa miampy mi bémol fotsiny: do, ré, mi bémol, dia mi, sol, la, do, zany hoe na hoe ny pentatonique zao hoe, fa ny blues ok. De ndao hoe anarantsika am'le deuxième position amin'ny pentatonique le izy, de iny ampidirantsika le mi bémol. Deuxième position amin'ny penta zao ohatra zao hoe huit cinq, huit, cinq, sept, cinq, sept, cinq, sept, cinq, de huit. De ampidirantsika an'ity mi bémol ty sy ty mi bémol ty, zany lasa hoe huit, cinq, huit, cinq, de avy eo huit, sept, cinq, de avy eo sept, cinq, de sept, six, cinq, de huit. Zany hoe ataontsika le retour. Iny gamme blues iny azonao ampiasaina amin'ny hira rehetrarehetra, donc zany tsy mivalana izy. Raha ohatra indray blues mineur de tsy afaka ataonao an'izay, fa raha le majeur ny anarantsika teo azonao ampiasaina tsara amin'ny hira rehetrarehetra. Anandrana kely ary tsika. Test test fotsiny ataoko iny. Misaotra tompoko.